Ry havana malala, am-pifaliana mandrakariva ny zontsika mihaona toy izao, amin'ity andro sabotsy nomen'ny Tompo antsika ity indray. Hihaino ny tenin'Andriamanitra isika, hamantaratra ny sitrapony isika ary indrindra handray sakafom-panahy amin'izany koa e. Dia milaza izany amintsika rehetra ho voninahitr'Andriamanitra. Ho aminareo anie ny fahasoavana sy famindram-po ary ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Ray sy Kristy Jesoa Tompontsika. Amena. Sabotsy 22 novambra 2025, imanjina antsika ny lohahevitra hoe Mahandrasa, ho avy ny Tompo. Andeha ry havana hidera sy hankalaza an'Andriamanitra isika. Tsara ny hidera an'i Jehovah sy ny hankalaza ny anaranao ry Avo Indrindra ô, ary hanambara famindram-ponao noho ny maraina sy ny fahamarinanao noho ny alina, amin'ny valitory folo sy amin'ny feon-dokanga. Fampifalianao amin'ny nataonao aho, Jehovah ô, ny asan'ny tananao no ihobiako. Jehovah ô, akory ny halehiben'ny asanao, lalina indrindra ny fisainanao. Amen. Andeha hivavaka isika. Ry Jesoa Tomponay o, Andriamanitry ny fanantenana Ianao. Misaotra Anao izay amin'ny zavatra rehetra, koa mankalaza, midera, manome voninahitra ny anaranao masina izay. Mendrika ho Anao izany Tompo amin'ny zavatra rehetra. Mahatsiaro tena izay Tompo fa mpanota koa manoloana ny fahamasinanao, koa dia mandohalika eo anatrehanao, miaiky ny fahadisoanay, mamindraha fo anay ary mamelà ny helokay. Fanahy Masina ô, midira, manjakà aty anatinay amin'ny fihainoana ny Teninao, hitondra famonjena eo am-piandrasana ny fiavian'i Jesoa Kristy. Ka namafisanay sy havaozanay amin'ny finoana Anao. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Tomponay no ovanay izany vavaka izany. Amen. Ny mofonaina ho antsika amin'ity anio ity ry havana malala dia hitanao amin'ny bokin'ny Fitomaniana. Fitomaniana toko fahatelo ny andininy faha-25 ka hatramin'ny faha-27. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Tsara Jehovah amin'izay manantena Azy, dia amin'ny olona izay mitady Azy. Tsara ny miandry ho famonjen'i Jehovah amin'ny fahanginana. Tsara amin'ny olona ny mitondra zioga raha mbola tanora izy. Amen. Ray Masina o, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao mandrakariva ny fiadanan'i Jesoa Kristy, ilay nomeny ho an'ireo mpino Azy, ireo mpanara-dia Azy. Ka tsy ho diso anjara izany koa ianao. Mofonaina ho antsika anio ry havana no renesintsika teo, Fitomaniana toko fahatelo andininy 25 ny 27, izay milaza ny amin'ny fitomanian'i Jeremia no entsoin'ny dikanteny sasany ity boky ity. Fitarainana samihafa sy fiantorahana amin'Andriamanitra no hita ao, kanefa ao koa anehoan'ny mpanoratra ny fahatokiany azy na dia eo aza izay eretany. Zavatra telo loha ry havana no ambara fa tsara eto na dia ao anaty fizahàn-toetra aza. Voalohany dia izao, manantena an'Andriamanitra. Na manantena an'Andriamanitra, andininy 25, Tsara Jehovah amin'izay manantena Azy, dia amin'ny olona izay mitady Azy. Ampitaina eto ry havana, fa ao anaty ady mahamay na fizaha-toetra, dia tsy ny mikomy amin'Andriamanitra ny lalan-kizorana, fa ny manaiky am-panetren-tena ny lesona na anatra tian'ny Tompo ampitaina. Tsy ny manalavitra na mitsoaka sy mamehy tsy ny azo natao, fa ny manatona sy miandrandra ny fanavotana. Izany ry havana, manantena an'Andriamanitra. Ny faharoa dia izao, ny miandry ho famonjen'Andriamanitra, ny miandry ho famonjen'Andriamanitra, ny andininy 26. Tsara ny miandry ho famonjen'i Jehovah amin'ny fanginana. Taomina ny mino eto ry havana, tsy hihazakazaka haka ny toeran'Andriamanitra, na hevi-tena ho mahavita tena ka hatoky Azy kosa, ka hametraka ny ady eo an-tanany. Ny miandry amin'ny fanginana dia maneho fatokiana sy fahazoana antoka fa Jehovah hiady amin'ny olony. Izany ry havana. Mazava ny nambaran'i Mosesy amin'ny Eksodosy amin'izany. Izaho ny adinareo fa ianareo kosa angina. Ny hafatra fahatelo eto ry havana dia izao, ny mitondra zioga raha mbola tanora. Ny andininy 27. Tsara amin'ny olona ny mitondra zioga raha mbola tanora izy. Ny zioga eto ry havana dia sarin-teny. Entina manambara fizahan-toetra, andraikitra na fitsipi-pitondran-tena. Ka ny tiana avoitra dia ny hoe dia ny mbola ao anatin'ny fahatanorana, vanim-potoana mbola ahazoana mamolaka ny fiainana hifanaraka amin'ny tokony ho izy, dia efa mizatra sy mamolo-tena hanaraka sy hankatò ny Tenin'Andriamanitra, mba tsy ho tonga amin'ny fanenenana amin'ny ho avy. Izany ry havana. Tenin'Andriamanitra izany ho antsika. Tenin'Andriamanitra isika azontsika mandinga ny tenantsika. Tenin'Andriamanitra tokony hiainantsika koa eo am-piandrasana ny fiverenan'i Jesoa Kristy ho voninahitry ny anarany. Amen. Andeha hivavaka isika. Tompo ô, misaotra ny mofon'aina nomenao izay milaza fa na dia ao anaty fizahàn-toetra aza dia tsara no ambara eto ny manantena Anao Andriamanitra, ny miandry ny famonjenao ary ny mitondra zioga raha mbola tanora koa. Tahio ny faharoan-tenanay Tompo ho Anao amin'ny fiainan'ny famonjena dia ny Teninao Andriamanitra ho anay. Mivavaka izay ho an'ireo tompon'anjara rehetra sy ny vahoakanao Andriamanitra hiatrika fampivavahana rahampitso. Tompo ô, ombao ireo manana andraikitra amin'ny fitsaboana ka hositranina ireo marary. Ampaherezonao ireo mana-manjo. Tohano ireo marefo sy zokiolona ary vonjeo ireo mahantra sy sahirana ary tsinjovy ireo any am-pigadrana. Tahio ny asa sy ny fihazakazahanay, ny fianarana, ny fikasana tsara rehetra. Matoky ny fahasoavanao izay efa ampy mizara ho anay izany. Tanterao Tompo ô izay mahasoa anay. Tompo ô vangio ny firenenay ka tsaboy sy arovy, Jesoa, fa mila Anao izahay hamonjy anay. Ny vavakay dia ataony amin'ny anaran'i Jesoa Kristy ilay Mpanavotra, ilay efa nitsangana tamin'ny maty ary nampianatra anay koa ny hivavaka manao hoe, Ranay eo izay any an-danitra, ho masina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaky ny any an-danitra. Omeo ny anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay tahaky ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy. Fanao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raiso finoana ry havana ny tsodrano atolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Ilay Andriamanitra loharano fiadanana anie hahatonga anareo ho voatokana tanteraka ho Azy. Ka arovany avokoa anie ny fanahinareo sy ny ainareo ary ny tenanareo, mba tsy hanatsiny amin'ny andro hiavian'i Jesoa Kristy Tompontsika. Mitana ny toky nomeny Andriamanitra izay miantso anareo, ka ho efainy izany. Amen. Ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.